Mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Ampifaliana riavana no iarabanantsika rehetra mpanaraka ny mana isan'andro amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Manonona ny fahasoavany ho amintsika tsirairay avy. Ny anjara manantsika amin'ity anio ity riavana dia ny epistily soatan'ny apôstôly Paoly ho an'ny Efesianina. Efesianina 5 ny 1:20 ka hatramin'ny 7:30. Efesianina 5 ny 1:20 ka hatramin'ny 7:30. Ny fanontaniana 7 sy ny 9 manakaratra no valitsika eo am-pandiniana ny soratra masina zany. Ny 7 ny hoe misy baiky tokony hakatoavina ve? Ny 9 ina ny fahamarinana ambaran'Andriamanitra. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra rainay eo. Sotranao zahay ny amin'izao fotoan'izao azahoanay tanila indray mamantatra ny sitraponao anatin'ny teninao. Satria ny fanahinao Andriamanitra no any afaka mamoaka ny hevitry ny soratra masina dia mangataka izany fanahinao zany zay taridalana anay. Hanazava ny fosiny sainay hamantarana ny sitraponao, indrindra hitarika anay ao amin'ny fiainana an'izany sitraponao zany. Ny anaran'i Jesosy zanakao raha io nanaovana izany vavaka izany. Amen. Efesianina 5 ny 1:20 ka hatramin'ny 7:30. Efesianina 5:20 vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Sady mifanaika amin'ny fahatahorana ny Kristy. Ianareo vehivavy, manekeny vadinareo tahaka ny anekenan'ny Tompo. Fa ny lahy ny lohan'ny vavy, tahaka ny Kristy koa no lohan'ny fiangonana, ary izy no mpamonjy ny tena. Fa tahaka ny aneken'ny fiangonana ny Kristy no aneken'ny vavy ny lahy koa amin'ny zavatra rehetra. Ianareo lehilahy, tiava ny vadinareo, dia tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana, ka nanoloran'ny tenany hamonjy azy, mba hamasina azy amin'ny hanadiovana azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny, mba ho raisina ao amin'ny tenany. Izany ho fiangonana malaza, tsy misy petipetina na fiketromana na izay toy izany, fa mba ho masina sady tsy misy tsiny izy. Dia tahaka izany koa, ny lehilahy tokony ho tiany vadiny tahaka ny tenany ihany. Izay tiany vadiny dia tiany tenany. Fa tsy mba misy olona tsy tiany nofony, fa mamelona sy mitaiza azy, dia tahaka ny Kristy amin'ny fiangonana, fa momba ny tenany isika. Ary noho izany ny lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny, ka iray amin'ny vadiny ary dia ho nofo ray ihany izy roa. Zava-miafina lehibe zany, fa milaza ny amin'ny Kristy sy ny fiangonana ao. Na dia izany aza, samy tiany vadiny tahaka ny tenany ianareo lehilahy rehetra, ary aoka kosa ny vavy hanaja ny lahy. Amen. Ray masonao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Mbola mitoriavana ny Efesianina 5 izay voalazantsika teo aloha fa torolalana pratika ho an'ny fiainana kristianina, ampirindra ny fiangonana amin'ny alalan'ny fifandraisany tsirairay ny toerany ao anatin'ny fifanompona, indrindra eo amin'ny fiankinana amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Fa izay anjara manantsika an'io manokana, Efesianina 5 ny 1:20 ka hatramin'ny 7:30 dia mahakasika ny fifandraisan'ny mpivady. Ny fifandraisan'ny mpivady. Izay angalatsika fahamarinana faharosady, fahamarinana roa ety am-pendohano, amalitsika n'ilay fanontaniana 9. Ny fahamarinana voalohany dia ny hoe ny fifandraisan'ny mpivady dia midoarina amin'ny fifandraisan'ny Kristy sy ny fiangonana. Fifandraisan'ny mpivady
dia hoarina amin'ny fifandraisan'ny Kristy sy ny fiangonana. Ny 14 amin'izao Efesianina 5 zao no mahaizahotsika mahita an'izany. Mianaran'ny Tompo fa zava-miafina lehibe zany fa milaza ny amin'ny Kristy sy ny fiangonana ao. Matetika koa tsika milaza zany resaka ny hoe fampankarambadiny zanak'olona. Dia izany nanoarana ny fifandraisan'ny mpivady. Zava-miafina ary tena zava-dehibe ary rehefa tsapany mpivady zany dia fantany mazava ny andraikiny sy ny anjara toerany eo amin'ny tokantrano. Fa ny 20 amin'izao Efesianina 5 zao koa dia mbola manamafy an'izany fahamarinana zany hoe fifandraisan'ny mpivady dia fifandraisan'ny Kristy sy ny fiangonana. Satria ry havana, zao ny voalaza amin'ny 20. Mianaran'ny Tompo sady mifanaiky amin'ny fahatahorana an'i Kristy. Mifanaiky amin'ny fahatahorana an'i Kristy. Misy fifandraisana. Raha atao 3 zoro zany, fifandraisan'izany Andriamanitra ery atapony dia mpivady amin'ny sisiny anankiroa dia ny fifandraisan'ireo amin'Andriamanitra ny mampirindra ny fifandraisana. Ary zany ny velariny eto. Fahamarinana faharoa dia izay voalaza eo amin'ny 13. Amin'izao Efesianina 5 zao. Mianaran'ny Tompo fa ny lahy ny lohan'ny vavy tahaka ny Kristy koa lohan'ny fiangonana ary izy no mpamonjy ny tena. Ny lahy ny lohan'ny vavy, izany ny fahamarinana ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ary amin'izao vaninandro iainantsika izao no ny toe-java misy dia maro no efa mamadika izany na te hamadika izany. Ka na hoe aleo samy lohany na ko hoe alao zandray ny lohany ozy ny vavy. Satria izany be karama, satria izany toy izao, alao zandray ny lohany. Mamadika ny sitrapon'Andriamanitra zany ry havana ary dia tena mikorotana. Sarovy fa raha lohany roa dia eo ilay vazivazy ataon'ny fiarahamonina hoe raha sambo manana kapiteny anankiroa dia vetivety dia dobona mivadika. Tsy sitrapon'Andriamanitra ny samy lohany. Ny vavy indray no mety ho lohany noho ny zava-misy dia rehefa mifanaiky izay tsy maninona zany fa tsy maintsy misy fiatraikany na dia mangina aza lasa ady mangina ry havana. Teraka izany rehefa izay no atao fa ny sitrapon'Andriamanitra no lahy ny lohan'ny vavy. Fa saingy eo amin'ilay fifandraisan'ny Kristy sy ny fiangonana, fifandraisan'ny mpivady dia izao mazava tsara ilay tahaka ny Kristy lohan'ny fiangonana. Kristy tamin'ny mahalohan'ny fiangonana zany dia inona ny nataony? Eo amin'ny tapany farany amin'ny 17 dia izao namonjy ny tena, namonjy ny fiangonana zany Kristy. Nanome ohatra tsara ho an'ny fiangonana raha tsy laza fa tsy izay fotsiny sika. Ianao lohany, hevery izay amin'izena ny vavy. Ny lahy ny lohan'ny vavy tahaka ny Kristy lohan'ny fiangonana. Kristy nanome ohatra raha tsy laza fotsiny sika ny any amin'ny fanasan-tongotra. Raha ilay tena ny hoe fianarana no ataoko anareo mba hanaovanareo toy izany. Ko ary zany Jesosy Kristy. Raha lohan'ny fiangonana izy namonjy ny fiangonana dia modely. Ianao lahy lohan'ny vavy, meteza hamonjy ny vavy, hamonjy ny ankohonanao raha hitarana, ary indrindra ho modely ho an'ny ankohonanao raha tsy laza afa-tsy izay fotsiny sika. Fahamarinana voalohany, fifandraisan'ny mpivady tahaka ny fifandraisan'ny Kristy sy ny fiangonana. Ny lahy ny lohan'ny vavy tahaka ny Kristy lohan'ny fiangonana. Inona ary ny baiko? Ny baiko indray dia andeha ataontsika hoe ny andraikitry ny mpivady eo tokantrano. Baiko voalohany, ny 12 ianareo vehivavy maneky ny vadinareo tahaka ny anekena ny Tompo. 14 fa tahaka ny aneken'ny fiangonana ny Kristy no aneken'ny vavy ny lahy koa amin'ny zavatra rehetra. Izay no baiko voalohany. Fa andeha tsy ataontsika hoe baiko fa raisy hoe ho andraikitra ireo vehivavy. Izany hoe ianareo vehivavy maneke ny vadinareo. Areo ka tsy ho fanekena terena fa raisy ho fanekena an-tsitrapo. Satria tsarovy zao ny voalaza hoe tahaka ny anekena ny Tompo, tahaka ny aneken'ny fiangonana ny Kristy no aneken'ny vavy ny lahy. Tsy moa zany manaiky ny Kristy zany. Miara-manaiky zany ianareo. Miara-manaiky zany. Sika fa raha ny anaiken'ny Kristy zany nanaovana zany ve dia ho tanteraka indrindra rehefa maheno soratra masina. Fa izay no baiko ny Tompo. Maneke ny vadinareo tahaka ny anekena any fiangonana. Amin'ny zavatra rehetra. Io manko indraindray hoe misy fetra ihany. Sarovy ry havana. Fa zany ny tenin'ny Tompo. Dia misy milaza hoe raha mpanota kosa ve izy? Dia hoe keko marina zany.
fa rehefa andaa ianao de lavo ampitiavana. Ito eo anatrehan'ny tompo ny zavatra tena tsy tantinao anatin'ilay ampanikeny anao, fa miasa Andriamanitra ao anatin'izany ka maneho zava-mahagaga. Saroko renim-pianakaviana anankiray, efa nanana ny tompo, ny vadiny mbola ny salasala teo, taria ny vadiny andia izy tamin'ny fotoana samihafa, fa tsy nety izy, ary tampitiavana ny anakeny tsy sitrapon'Andriamanitra ny amin'izany, ary tsy andeha amin'izany tsony aho. De nandeha teny ngidraky, fa rehefa nalefaka izy de lasa izy nandeha nivavaka mandram-piodikodiny teo, de le vadiny ihany tonga hoe ndahora fa tsy andetsika. Ry havana, ry vehivavy, renim-pianakaviana, izay no andraikitrao. Tsy ho ataoko hoe baiko, fa andraikitrao araky ny tenin'Andriamanitra. Ianareo vehivavy manekena, tahaka ny anekena ny tompo. Miveriny indroa io eo amin'ny 420 izy mbola miverina, fa tahaka ny aneken'ny fiangonana ny Kristy avy amin'ny zavatra reny, mahereza mivavaka. Fa misy akony lehibe eo ny fiaina tokantrano sy eo ny fifandraisanao amin'ny vadinao. Izany ianao manaiky izany. Tsarovy fa ny vehivavy manaiky ny vadiny de voaro amin'ny zavatra maro. Voaro amin'ny zavatra maro, isan'izany voaro amin'ny fehitinan-doha amin'ny rainy. Voalaza manko fa ny vehivavy de mandeha koa morona makany amin'ny fifandraisana amin'ny rainy, de ny rainy matetika ny ilany hevitra, ka rehefa tsy mahay manaiky ny vadiny izy de lasa ny rainy no hanapaka ao anatin'ny tokantranony. Ny fanekena ny vady de miaro amin'ny fanapahan-kevitra, izay indraindray arosony namany eo anatrehanao, de lasa manaonao foana ianao, lasa tsy mandeha arak'izay tokony izy. Ny fanekena ny vady ihany koa mahavoaro anao amin'ny fijangatsangana sy ny sisa, mahavoaro anao amin'izay mety ho firaiketam-ponao amin'ny zanaka sy ny sisa. Ianareo vehivavy maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo. Mety fohy nefa sarotra tanterahana, fa izay andraikitry ny lehilahy kosa ndeo resahantsika izao, manomboka amin'ny 520, ary iverina fa hatrany amin'ny 730 farany, lavalava ihany, nefa sarotra tanterahana ihany. Ianareo lehilahy tiava ny vadinareo, fa mitovy ihany koa le toyiny, tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana, ka nanolorany tena amonjy azy, de tohizany ny havana mba hamasina azy, mba tsisy pepetipetina azy. Ianareo lehilahy tiavan'ny vadinareo. Mahavariana amin'Andriamanitra de izao, ny ohatran'ny vehivavy ny mahay mity kokoa, de tsy nataony tsony ianareo vehivavy tiavan'ny vadinareo. Ny vehivavy sarotra aminy manaiky, de nataony hoe ianareo vehivavy manaiky ny vadinareo. Zay Andriamanitra, ary de keo zay planin'Andriamanitra sy baikon'Andriamanitra raiso ho andraikitra. Ilay hoe tiava ry havana ny vady, de tsarovy fa mamelona sy mity ny dikan'izany. Ny 9:20 ny anaran'ny tompo, fa tsy misy olona tsy tia ny nofony ka mamelona sy mitaiza azy, fa mamelona sy mitaiza azy. Ty mamelona sy mitaiza. Le mamelona zany de tena hoe raha tia ny vadinao ianao de manana andraikitra amin'ny fiahinany momba azy manontolo, mamelona. Lay mitaiza de mitaiza an'izany fitiavany, mikolokolo an'izany fitiavany zany. Fa tsy hoe rehefa vita ny mariazy, tany amin'ny famofona ihany, na tany amin'ilay vao nifankahitana voalohany izy nitoloranao fitiavana, de rehefa ho tokantrano de izy hoe vita treo, fa tsy mitaiza an'izany fitiavana zany tsony. Raha dika tsotra de zao, tiava andraikitra tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana. Fa inona moa no nataon'ny Kristy rehefa tia ny fiangonana izy? Na inona nataon'ny fiangonana io ry havana, de tiany foana io. Ary zao no nataony tamin'izany ny hamonjy ny fiangonana. Ny zava-dehibe tamin'ny ary zany ny voalazany eto, nanoloran'ny tena hamonjy azy. Tia vadinao ianao, manolora tena mba hamonjy azy, zany hoe manaova, amin'ny teny frantsay no hoe manaova sakrifisy ho an'ny vadinao, fa tsy ianao indray no anaovana sakrifisy. Raha tena tia ny vadinao ianao ka hanaraka an'io Andriamanitra io, saro fa be dehibe inona no ataonao anehoanao izany fitiavana zany, mba hamasina azy, mba hahatonga azy tsisy petipetina, tsisy fiketronana. Ny 7:20 zany lay tia fienen'ny tenin'Andriamanitra, mamelona sy mity. Ary tena fanazara-teny isan'andro zany le havana, fa tsy hoe amin'ny fotoana tsy indraindray ihany, satria Kristy de tia atsika tamin'ny fotoana rehetra. Tsaro fa io Kristy io, na de fonimbola mpanota azy sika, de maty hamonjy atsika izy. Zany ny fitiavan'i Jesosy Kristy atsika. De tahaka izany koa ny tokony
fitiavany lehilahy ny vadiny. Saroko ray mpianakaviana anankiray tapa-kevitra hisaraka amin'ny vadiny. De nanatina mpitandrina izy. De nitantarainy teo daholo ny faharatsiana rehetra ny heveriny fa tokony hisarahany amin'ny vadiny. De zao nataon'ilay mpitandrina fa hono anaka. I vadinao ve fa nanao izay nahafaty anao? Mbola tsy nanao izay hahafaty akosa izy ozy leranga fa efa nisy olona maty noho ny faharatsianao rehetra nefa. Iza ozy leranga? Jesosy Kristy maty. Ary fitiavan'ny Jesosy Kristy ianao no nahafaty azy teo ambony hazo fijaliana. Namonjeny ianao. Ry havana, ry lehilahy, ray mpianakaviana, tiavan'ny vadinao tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana. Manaova sakrifisy ho azy mba hahatonga azy tsisy petipetina, mba hahatonga azy tsisy ketroketrona, mba hahatonga azy ho voavonjy, mba hahatonga azy ho masina. Ary tiava ny vadinao tahaka ny tiavanao ny tenanao. Zany ny voalaza. Ny 9:20 de tahaka izany ny lehilahy tokony ho tia ny vadiny tahaka ny tiavan'ny tenany ihany. De raha zavatra tsy tianao atao amin'ny tenanao, aza atao amin'ny vadinao. Zany ny endrika fanehoam-pitiavana. An'ilay vady arak'izao tenin'Andriamanitra. Tena lafo ny pratika izany le havana. Reto aza misy fomba fanehoam-pitiavana vitsivitsy anankidimy mba hifampahirezantsika ao anatin'izany hoe ahoana ny fomba hitiavana ny vady arak'izao tenin'Andriamanitra. Ao anatin'izany ny teny mamy, fankasitrahana, fanehoana fa tsary, fijerevana ny tsara eny aminy. Fa rehefa mba mampanao fanazarantena tokoa indraindray ka asaina miteny zavatra telo tsara eny amin'ny vadiny lehilahy, zara raha mahita ray. Fa raha asaina miteny zavatra ratsy, mahatanisa be dehibe. Manaova teny mamy ho an'ny vadinao, ankasitrao izy, na dia amin'ny sakafo andrahoany fotsiny aza. Ka indraindray tsika any amin'ny toeran-kafa na any amin'ny tokantranon'olona hafa midera ny hafa hoe tsara ny sakafo, fa ninony ao tokantrano antsita. Zay ny voalohany. Fa ny mpitiavana faharoa ny fanompoana. Tena mba tiany vehivavy izany ianao miara-manompo. Zany manao zavatra miaraka amin'ny tsy fanompoana ny tompo zany fa miara-manao, na manao zavatra ho azy. Tena zava-dehibe zany fa ny mpitiavana zany. Fa ny mpitiavana koa ry havana ny fanomezana. Ilay ataontsika hoe cadeau. Tsy voatery ihany vanim-potoana anaty fahatsiarovana, vanim-potoana anaterahana, na fitsingerin-taona ny mariazy na ny tahaka izany fa amin'ny fotoana izay mampety azy afaka manao fanomezana ho azy ianao. Ary tsy voatery fanomezana tena sarobidy fa izay mba fantatrao fa mahafaly azy. Fa ny mpitiavana ihany koa fakana fotoana mamy iarahana, fakana fotoana mamy mba hiarareo roa rery, miresaka, mampatsiaro fa sy fotoana mamy iarahana. Fifaliana ry havana ho ana-mpivady de efa nivady 20 taona. Rehefa nandre seminera natolotry ny departementan'ny mpivady sy ny ankohonana tao amin'ny fiara-maki baiboly, de ndray andro mba nitsenan'ny Ramatoa anga. Tena fifaliana ho an'le Ramatoa zany. Ary nijoro ny vavolombelona tena mba fifaliana ho azy. Tao anatin'ny 20 taona nivadiny izay izy mba nitsena voalohany. Niara-dalana teny zay de ny fotoana mamy iarahana. Zany anisan'ny fanehoam-pitiavana. Ary farany ao anatin'ilay fahadimy de ny fampikasoana, fampitantanana, fampisakambinana, fanohanana, ary tafiditra ao anatin'izany moa ny firaisana ranofo. Zay ao anatin'ny fanambadiana ihany arak'izay voalaza eto koa no resahana ny amin'izany. Zany ry havana, ray mpianakaviana, raha anao zao, andraikitra omen'ny tompo hoe tiavan'ny vady zao isika, de zany tena zava-dehibe. Ary tsarofy fa ny lehilahy tia ny vadiny de mora ho an'ny vadiny ny manaiky azy. Misy fandraisany betsaka ilay fanatanteranao ny baiky ny tompo hoe tiavan'ny vadinao tahaka ny tiavanao ny fiangonana io amin'ny fanetren'ny vavy. Ary tsarovy fa ianao lehilahy tia ny vady, maneho an'izany fitiavam-bady zany, de voaro amin'ny zavatra vitsivitsy, voaro amin'ny fanapara-pahefana, voaro amin'ny fikasian-tanana, voaro amin'ny fanaovana didiky felehibe. Satria rehefa tia ny vadinao ianao, de tsy alay-panahy misy anao anao hoe tsy maintsy zao no atao fa zany lohany, fa tsy maintsy misy dinidinika aloha. Zay ianao vao mandray fanapahan-kevitra amin'ny mahalohany ianao. Ary ndraindray aza mety tsy lay hevitra ao ny raisinao, fa mety ny hevitry ny vavy, mety ny hevitry ny zanaka, mety hevitra anankiray iombonana misy. Zany lay hoe fanehoanao fitiavana ny vady fanavadina Andriamanitra zao koa de miaro anao amin'ny fitsangatsangana.
satria rehefa tia ny vadinao ianao anatin'ilay mamelona sy ny taiza ary mikolokolo ny fitiavana dia terenao farafaratsiny mba hiteny amin'ny vadinao isan'andro hoe tiako ianao. Ary zany tiako ianao zany tsy ho ataonao amin'ny hafa. Ary zany tiako ianao zany koa tsy ho andrasan'ny vadinao amin'ny hafa fa ianao no andrasany azy. Fifandraisan'ny mpivady, fifandraisan'ny Kristy sy ny fiangonana zava-miafina loatra zany. Ary ny mpivady tia fantatra sy tia ahay anaikiny ny anjara toerany sy ny andraikiny araky ny sitrapon'Andriamanitra dia mpivady mifanaiky ao amin'ny Kristy. Ny lany lohan'ny vavy izay le anjara toerana tahaka ny Kristy lohan'ny fiangonana. Raha ny lohan'ny fiangonana zany dia mamonjy ny fiangonana, manao modely eo anatrehan'ny fiangonana. Ifandraisan'ny mpivady, ifandraisan'ny Kristy sy ny fiangonana. Ianareo vehivavy manekeny ny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo. Tahaka ny anekena ny tompo amin'ny zavatra rehetra. Ary ataovy fanekena antsitrapo fa tsy fanekena terena na hoe fanekena tsy maintsy manaiky noho ny amin'ny tompo. Ny tompo izay tsy hampanotanao, ny tompo izay hamalivavaka anao eo anoloan'izay finiavanao ahatateraka ny baikina anaiky ny vady. Ianareo lehilahy tiavan'ny vadinareo tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana. Ary tsarofo fa Kristy tia ny fiangonana dia namony ainy hatramin'ny fahafatesana azy mba hamonjy ny fiangonana. Atonga ny fiangonana ao masina, atonga ny fiangonana ao marina, atonga ny fiangonana tsy hisy pentina, atonga ny fiangonana tsy hisy ketriketrina. Tahaka ny tiavanao ny tenanao no itiavan'ny vadinao, tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana mba ho voninahitra Andriamanitra. Ivavaka isika. Misaotra ray malala mampahafantatra anay zava-miafy ny fifandraisan'ny mpivady dia tahaka ny fifandraisanao Kristy amin'ny fiangonana zany. Raha lohan'ny lany vavy ny toerana ametrahanao azy dia mba ho lohany tahaka anao lohan'ny fiangonana io. Ny vehivavy raha manaiky ny vadiny dia ataovy mahay manaiky tahaka ny anekena anao Kristy amin'ny zavatra rehetra. Lehilahy raha baikonao ity ny vadiny dia ataovy mahay mity ny vadiny tahaka ny tiavanao Kristy ny fiangonana. Ny anaranao Jesosy, ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, ilay tompony fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany, ilay mifehy ny fanambadiana no anaovana izany vavaka izany. Amen. Izay indray no anjara manantsika androany ry havana. Niarahanao tamin'ny fikambanan'ny mpiara-maka Baiboly natolotry Sara Andrianandrasana. Ho aminao any ny tompo. Mana isan'andro fandiniana sy fandalinana ny soratra masina atolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly. Raha nahalinanao zany, azo atao ny mividy CD izay hafarana amin'ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly, Totobato, Ranavalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny laharana an-tarobia 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, mifandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.